Anisany fidinany ifotony nataony teo anivo ny vondrotom-patra Ndilamena izay tariny komanda Tobias Andrianarisoa tamin'ireo fokontany maromaro izay tena lavitra indrindra ao amin'ny distrikana Ndilamena. Tanjona dia ny anakaiky ny vahoaka io ihany koa ny fametrahana fandriampahalemana matra izay tafiditra ao anatin'ireo vinany fitondram-panjakana foibe ary tsy tokony hisy komina na fokontany adino. Manohy ny vinany fitondram-panjakana foibe ny zandary atao anatin'ny vondrotom-paritra Ndilamena. Eo ny amin'ny tsy tokony anadonona ny fokontany na ireo komina rehetra atao anatin'ny district. Eo ihany koa ny fanatanterahana ny teny baiko na andriamatoa ministra délégué misahana zandary dia ny mafy zany miaro antoko ny fampandrosoana ifotony. Noho izany indrindra no nirotsahanay an-tsehatra aty amin'ny fokontany izay heverina ho farany lavitra indrindra anatin'ny district Ndilamena ka anisan'izany ny aty Ambodisakoana, ny aty Atsiradava, ny aty Betalevana izay ao anatin'ny komina ambanivohitra Bemaitso, district Ndilamena ihany. Nisy ny toromarika maro samihafa nampitaina ireo vahoaka izay mifandraika amin'ny sy mifanandrifa amin'ny asan'ny zandary amin'ny ankapobeny. Dia ny mission préventive izany, zany hoe mampianatra, manitsy, manoro ary mba ahafahana miala amin'ny fahazaran-dratsy. Dia aorianan'izay ny firosoana amin'ny fanasaziana sy ny atao hoe mission répressive zany. Tafita ny avatra amin'ny ankapobeny ary velom-pisaorana ny vahoaka ary vonina hatrany ny hanome ny loharanom-baovao, ny hanamafy ny fiara-miasa mba hanatsarana ny fandriampahalemana amin'ny ankapobeny. Nankasitraka manokana ny hetsika toy izao moa ireo mponina any an-toerana ary nilaza mazava-dehibe izany. Dia faly sy ravo ny vatatenanay amin'izao satria manana ray aman-dreny ireo lehibe ny zandary Ndilamena tonga aty aminay zareo maromaro namangy anay ambany ravikazy aty fa mafy loatra ny herin'ny dahalo. Ireo mahery vaisaka mbola manana ray aman-dreny zahay matoa ahatongavan'izareo mamangy vangy anay ary raha tonga aty zareo magnatory ny hevitra magnatory ny fandriampahalemana sy ny asa iaraka atao ny fandrombongana mba ampiroborobo fandriampahalemana iadananay aty ambany ravikazy. Ka mankasitraka mankatelina ny fahatongavan'ireo fitondra fanjakana zay avy Ndilamena ny vatatenanay eto Ambodisakoana. Ka itoy hatramin'izay ny fiaraha-miasa iara-itapona iary nitondra. Ke zay mankasitraka mankatelina fahamangenjareo ray aman-dreny tonga aty nalefa miaraka amin'ny lehibe ny zandary Ndilamena. Ankoatra ny fametrahana fandriampahalemana matra dia nisy ihany koa ny fampianarana sy toromarika nomeny ireo mpitandro filaminana mba ahafahany vahoaka sy olom-pirenena ifotony mandray andraikitra tandrify azy ireo eo amin'ny lafiny ara-tsosialy sy ny fandriampahalemana.